Enina ambin'ny folo taona aloha za nanao Jeux olympiques tany Moscou, azo lazaina hoe anisan'ny zandriny amin'le manao Jeux olympiques zany. Enina ambin'ny folo taona satria raha ny tantarako dia telo ambin'ny folo taona zany no nahazo ny record de Madagascar toute catégorie. Dia nanomboka telo ambin'ny folo taona zany zako za zany no tête de liste tamin'ny mpilomano. Dia izay no tonga ny hoe enina ambin'ny folo taona dia efa tafiditra tao anatin'ny solotena Madagascar tany Moscou. Ho an'ny mpilomano rehetrarehetra aloha zany dia ny cycle olympique no mikompte. Dikan'izay zany mandritra ny efataona ianao efa malala fa ny tanjona faratampony dia ny Jeux olympiques. Ao anatin'ny efataona zany ianao no mikofokofoka mieritreritra hoe hozahako no tafiditra ny amin'ilay Jeux olympiques. Hafa kely izy tamin'ny andronay satria nisy boycott-ny Jeux olympiques tamin'ny 1980. Nisy an'ilay zareo tandrefana sy resaka tandrefana sy tatsinanana zany dia tanatin'ny boycott-ny Amerikanina zany nanaovako ny Jeux olympiques tany Moscou. Raha ny marina zany rehefa vita ny Jeux olympiques tany Moscou dia tokony nanana tanjona zahako nanao ny Jeux olympiques manaraka indray tany Amerika tany Los Angeles amin'izay fa tsy afaka nandeha zany satria nisy an'izay resaka boycott izay. Nahatonga an'ilay hoe fa maninona ny lomano zany dia fianakaviana mpilomano zany izay hatramin'ny reniko zany dia tia lomano be. Dia izay Valmenada zany mpilomano daholo, samy nanao natation daholo. Club Anescan netombohako tamin'ny folo taona dia avy eo nifindra club Niaka satria nanaraka n'ireo zoky zany. Dia avy eo taorinan'izay dia ohatran'ny aingana be dia aingana be zany ny fivoarako dia izay nahatonga ny hoe telo ambin'ny folo taona dia resiko ilay zoky rehetrarehetra. Izay nahatonga an'izy hoe telo ambin'ny folo taona fa tsisy nanam-poko ary tamin'izany hoe fa ahoana ity telo ambin'ny folo taona ity nahafaty record de Madagascar fa dia nanomboka teo zany. Dia iny record de Madagascar iny moa zany tazomiko teo foana. Dia tamin'ny efataona lasa teo izy iny vao maty ny Estelane. Lomanosina zany tamin'izany bassin de 25 mètres. Dia tamin'izany ny tanjona hoe mba milomano anatin'izany bassin de 50 mètres. Tsika moa zany tara raha amin'ity resaka lomano ity zany tsika tara un siècle. Dia izay ny zava-misy fa dia ohatran'ny zava-misy tsy fetezany rehetrarehetra ihany io fa fantatra hoe tsika koa nge fantatra hoe tsika nge tsy dia hoe makaiza fa fantatra daholo izany rehetrarehetra izany fa tsika koa mila matsapa ny tenantsika hoe hatreto ny fetratsika. Fantatra hoe hatreto ny limity dia ny ainan'izany limity izany fa miezaka manakatra ny sasany fotsiny. Afaka ohatra teneniko hoe inona moa zany ilay hoe manakatra ny hafa. Misy fotoana ianao mandeha any amin'ny nanao universiade tamin'izay dia rehefa mandeha manao ohatr'ireny ianao dia migaga ianao hoe ary ny olona atao miaraka amin'ny entraîneur. Zany zao zavatra tsy azon'zareo an-tsaina zany hoe alefaly le mpilomano tsisy entraîneur. Dia nataoko tamin'izany dia za koa moa ngamba fetsy dia lasa tonga dia mitsisika eo amin'ilay misy entraîneur fotsiny dia hoe za anao hiaraka aminareo dia izay fotsiny aloha zany tsy fanao mihitsy anie zany e. Fa dia izay zany ilay zavatra natao e, izay ilay natao zany dia nahazoana expérience moa ilay izy. Io aloha zany ilay be dia be zany ilay olona mieritreritra hoe ny olona manao fotoana anankiray dia hoe havita an'iny fotoana iny foana. Ny record de Madagascar tsy voatery hoe rehefa manao record de Madagascar ianao dia à l'infini iny dia manao record de Madagascar foana. Nanambitana fotsiny ako hoe nafaka nanao anankiroa tamin'izany. Ny mpilomano amin'izao fotoana izao dia izay fidininy international ihany satria Samuel Dakarda zany ny anay dia tsy manana choix fa hoe iny ny ataonao iny raha iny dia tokana. Za nanambitana nafaka nanao anankiroa. Ny olona manao minima no afaka manao be dia be. Dia noho nanao anankiroa teo dia ny anankiray matoko ilay record de Madagascar dia ny anankiray tsy matoko. Za moa zany ny valeur ameko ny tenako tamin'izany sy hatramin'izay dia temps ihany no mikaonty. Hoe ohatrany ahoana ny tempsako. Temps record de Madagascar ity dia tsy maintsy matoko amin'izao ny azy planifieko nona. Dia izay zany ilay izy dia noho nahafaty an'ilay record de Madagascar dia teo zany ny gaga zavatra nagaga hoe saika maty ilay record d'Afrique. Lomano amin'ny record du monde amin'io
eo kaiky eo mihitsy izy nafaty record du monde izy fa za zany saika nafaty dia ny zavatra nagaga anahy nisy olona anankiray tery amin'ny tribune tery nioraka be satria olona anankiray io koa nalala hoe saika nafaty record d'Afrika fa tsisy malala zany dia mijanona eo fotsiny dia rehefa saika nafaty record d'Afrika zany dia tonga les Jeux africains dia tena nafaty record d'Afrika ako 7 taona taty aoriana dia ngamba hitanareo amin'izany hoe inona ny dikan'le hoe fitohizan'le carrière sportive na sportif anankiray fa tsisy afaka 7 taona les Jeux africains fa 7 taona vao nisy dia nindrasako 7 taona le izy satria tany amin'ny Jeux olympiques zany dia efa fantako hoe efa 1/10 de seconde ty fa matoko eo any tsy mitovy le fomba fimesurena performance ny anay resaka point ny point azoko tamin'izany tena atsoroko aminao 500 raha jerena ny quota amin'izao 500 performance ako le olona lazainareo tsy mahita performance amin'ny cotation final olona efa miodikodina any amin'ny 600 700 sarotra be amiko zany ny teny hoe tsy mahita performance reo raha za koa raha ambaniny vatana manantsika zany 2 mètres 2 mètres ny tiako lazaina 2 mètres eo amin'ny minimum eo amin'ny 1m90 reny hitanao koa reny misy any tena miantso an'izay mahafantatra amin'ny efa taona zany izy dia vao fantatra hoe 1m90 ty olona ty dia mba miantso anazy zany ray zany zay fa reny olona reny tsy makaty tsy milomano reny olona reny fa lasa izy manao baskety satria maninona le baskety tsy lena ny vatana resaka culture zany io hoe za ve te handehana vatana sa za tsy te handehana culture be mihitsy io hoe misy olona ve mafoy mandehana vatana maraina mandehana vatana hariva dia efa sakana zany zay fa roa manaraka zay rehefa lena ve le vatana mataty ve izy lena mangatsika le vatana firy degré dia rehefa tsy mataty an'izay zany dia efa sakana koa zany zay fa tena manaraka an'izay zany hoe ny resaka piscine zany io zany tenenina foana io hoe mila mafana le izy dia le mafana tsy possible mihitsy ny azahoana an'le niveau andry zareo fa mijanona niveau ohatranay foana ohatranay izao raha ohatra ka mbola latsaky ny 26 degré nanaovana entraînement tsy misy zany eto tsy misy aloha hatreto zany investissement be dia be zany hoe efa taona dia andao any Amerika fa zany iny le en marchant hitanareo iny tamin'ny 5 jours alohany iny ihany izy vao tonga tao France fa zay ny vidiny fa azontsika tao zany azontsika tao rehefa miandrandra te azo médaille d'or zany tsika dia zay le izy manomboka 7 taona ny milomano fa tsy hoe manomboka 10 taona dia te lomano dia avita za zao mahafantatra hoe raha 23 degré dia adiny firy ianao ny afaka mijanonao raha 23 degré fa ianao kosa tsy mamono olona anie raha ohatra ka hoe mamono olona raha hoe adondro le olona fita fa mijaly be zao dia mbola tazominao ihany fa misy fotoana atsasakadiny azonao tazomana olona andeha hanao entraînement ny lomano dia anankiray entina naporofona ny herin'ny firenena anankiray hitanao ngamba omaly nisy finale dia nisy américaine roa teo dia nisy frantsay roa dia nisy japonais roa dia nisy italiana roa dia nisy sinoa anankiroa dia ohatr'izay foana le finale dia nisy australiana iza moa reo ny manan-karena infrastructure indrindra reo rehefa vonintsika malagasy rehefa vonintsika dia ifampidera infrastructure amin'ireo dia anana niveau an'ireo 13 taona nanomboka mpilomano za tsy angataka tsony tsy angataka ninona tsony ahako efa be zay efa fionandeha zay le fiainana olympienne iainako vao tamin'ny heritaona ahako tsara vitana ahako dia tafiditra tao anatin'ny 20 olympienne eran-tany narahana tamin'ny resaka projet après carrière dia amin'izao fotoana izao zany manatanteraka an'le projet après carrière projet personnel et professionnel le izy dia
na le sélection eto amintsika le faninanana tsy ampy ny faninanana eto amintsika fa raha mahita ray roa telo compétition internationale dia zay le kizony ireo zao iantsa sy Jonathan ngamba anisan'ny tena hoe nanao compétition internationale betsaka indrindra nahafahany nahita an'ireny résultat reny. Matoa zany ianao efa tonga any dia efa champion ianao zany dia fair play ianao dia rehefa iny no hita hoe iny zany ny solotenantsika dia tokony ao ambadiky izay zany tsika dia tokony manohana an'iny daholo. Be dia be no manontany be dia be no miteny hoe tsy recours le mafy fa mahitahita ireo tsy marina izay fa izy zany hita ao anatin'ny sitany World Aquatic.com dia hita ao iny hoe ireto izy reto fa ao daholo ny temps ao daholo ny proof ao ny proof fa hoe nisy mafy noho izy ve tao ao no ahitana an'izany dia manasa anareo zany hijery le site ao nareo mahita hoe nisy mafy satria le ao anatin'io site io misy eo malagasy ny soketaina be mihitsiny ao ny taony fa 30 taona aty aoriana mbola izy ihany ny ao ny ankizy amin'izao fotoana izao mitovitovy niveau dia tsy afaka amin'ny se concentré loatra izy zany hoe tsy afaka mifantoka be izy hoe tena za marina ve mandeha any amin'ny Jeux olympiques satria mafy le fifaninanana hatramin'ny ray volana tamin'ny ray volana lasa zany ny zareo zay vao fantatra hoe iza no tena mandeha Jeux olympiques dia mafy zany pression zany amo tamin'ny androny anga tsisy Facebook tsisy réseaux sociaux tsisy ninino tsisy nanelingelina zany tsisy nanasoketa zany fa amin'izao fotoana izao zany mampalahelo fa nanomboka tamin'ny sy ny Facebook sy ny ano zany dia ohatran'le plomany foana no somary soketaina tena za zany tena malahelo an zareo zany satria nanana stabilité be tamin'izany zay tsy ananany zareo mihitsy amin'izao fotoana izao fa mafy be le pression reo olona lazaina fa mitsangatsangana fotsiny reo olona efa zatra mivoaka be reo zany fitsangatsanganana zany tsy ao anatin'ny programme tsy ao anatin'ny programme zany fa efa hita foana zany olona tsy mipetraka eto Madagasikara intsony ny ankabeazan'ireo fa efa any voaka foana zany reo. Iantsa no nahafatin'ny record farany izay eritreretina hoe tsy ho fatiny izy an'izy nataoko tamin'ny efapolo taona lasa izay record izay tany amin'ny efapolo taona lasa tany iantsa no nahafaty anazy tamin'ny Jeux des Îles nanao ny herin'ny ray manontolo izy nahafatesana an'ilay izy fa indrindrandrindra ahafahana mahazo an'ilay toerana wild card tamin'ity Jeux olympiques ity dia ny famporosiko zany dia hoe vonoy ny tenanao vonoy ilay recordanao izay nahafatin'ny record iantsa tsy nahazo minima tamin'io 50 mètres io ny objectif any antsa zany zao hoe anatony sy anatratra minima ny Jeux olympiques satria misy dikan'izay misy dikany be zay ho an'ilay firenena fandrosoana be zay satria mbola tsisy mpilomano malagasy natratra minima ny Jeux olympiques mieritreritra foana izay hoe aiza ho aiza amin'ny afrikanina